Satria kosa moa zany dia alakamisy ny andro rahampitso midika izay fa dia fivoahan'ny gazety soa laharana vaovao no aroso amintsika mpamako amin'izay andron'ny rahampitso izay. Indro ary fitina amintsika fohifohy ny lohateny misongadina ao anatin'ity gazety soa hivoaka ao amin'ny rahampitso ity. Dimy taona izao no niarako taminao, niarady fangaty fampitantana tsy ny fandao, nitoky ny famzahaina. Laharana fahina amin'ny telopolo sy efajato amin'ny gazety soa indray no hivoaka manomboka rahampitso. Toy ny mahazatra eo amin'ny resaka lamaody dia maromaro no entony soa amintsika, indrindra fa isika vehivavy. Ampahafantariny soa amintsika ary fa faran'izay tendansa ny kiraro mitsokotsoko amin'izao fotoana izao. Lasa friand-mode be any ivelany any koa amin'izao fotoana izao ny lokomena hafahafa. Ny volo miloko de nain izany indray izao no izy. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana indray kosa dia ny voka-tsoa entin'ny laisoa no ampahafantariny gazety amintsika. Ny rhumatisme sy ny laisoa ny tombontsoa azo avy amin'izany no ampahafantariny gazety amintsika ihany koa. Fantatrao ve fa mampiena ny mety azona homamiadan'ny nono ny régime méditerranéen. Te hanana atidoha tanora va ianao? Misy ny afaka ataonao mba hahafahanao manana izany. Vakiao ny gazety dia ho fantatrao ny valiny. Toy ny mahazatra dia misy hatrany ny vaovao andreo firenena mampiasa panina manontolo amin'ny teny frantsay entin'ny gazety amintsika. Amin'izao andraisan'ny Madagasikara ny fivoriana tampony ny fiaonam-bean'ny francophonie izao. Mbola maro be ankoatra ireo ny lahatsoratra homanin'ny gazety amintsika ka aza donona dia ny rahampitso makany anjara gazetinao eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Azadiny ny manjifa ny gazety soa izay hivoaka ao amin'ny rahampitso, misy ny lohahevitra lohateny maro samihafa natao indrindra aso anampiana ny andavanandrom-piainan'ny mponina ny gazety isony marimarina kokoa. Dia azadiny ihany koa ny fandaharana resabe ao aorian'izao fampahalalam-baovao zao izay anasantsika administratera civil zany izay iresahana manokana ny raharam-pirenena amin'ny ankapobeny ny manodidina izay zany no resahana ao anatin'ny fandaharana resabe io. Ny fampahalalam-baovao kosa dia faranantsika atreto isorana feno ianao ary ankasitrahana nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mifamehy fotoana eto indray tsika ao amin'ny andron'ny rahampitso. Veloma tompoko.